Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Hanamarika ny 3 andro avy aloha izany fiverenana oram-baratra amina faritra maro saika manerana ny Nosy, ankoatra ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy aty izay somary miverina maimaina izay manomboka ny andron'ny zoma. Ny maripana ihany koa dia somary hahatsapana fidinana be izany ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty, satria dia raha tafiakatra hatrany amin'ny 39 degré izany ary mbola mety mitoetra amin'ny rahampitso, dia tombanana midina hatrany amin'ny 31 degré koa izay manomboka ny zoma izany. Ho hitantsika amin'ny antsipiriany avy eo moa izany ny mahakasikasika izay. Fa raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina aloha izany dia mbola mitohy aloha ny tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy, izany hoe ny morontsiraky ny Sava, Analanjirofo ary ny morontsiraky ny faritra atsinanana izay mety mahazo an'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Vatovavy, Fitovinany any. Manorina tandrifin-drahona iray kotroka ihany koa ny morontsiraky ny Boeny, ny any amin'ny atitanin'ny Amoron'i Mania, Vakinankaratra, Haute Matsiatra. Vao maraina dia mety misy ny zavona aloha izany, ny ambiny kosa maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia miverina maina raha ny ety amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Mandrahona izay mety arahina tandrifin-drahona kosa raha ny Analamanga, ny any Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra miitatra aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany. Ny ambiny kosa dia manorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka. Ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay, raha ny afovoan-tany manokana dia misy hatrany amin'ny 14 degré ny any Vakinankaratra any, manodidididina ny 28 ka hatramin'ny 30 kosa ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ihany izay, fa misy hatrany amin'ny 39 degré kosa ny aty amin'ny tanin'ny Androy aty sy ny any amin'ny tanin'ny Anosy izany miaina an'izay ho an'ny andron'ny rahampitso. Raha ny zoma kosa indray, raha ny toetr'andro aloha izany, ny takariva indrindra indrindra dia mandrahona hatrany ny Analamanga izay mety misy hatrany ny tandrivindrahona malefaka moa izany izay somary mitsitokotoko izay ao anatin'izay. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro ary ny any Vatovavy Fitovinany. Maina ny andro raha ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy izay mipakatra aty amin'ny faritry ny Diana aty moa izany izay. Ny ambiny kosa mitohy hatrany ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka. Ny maripana-ntsika amin'izay andron'ny zoma izay dia misy fiakarana kely aloha ny aty amin'ny afovoan-tany izany, ny maripana ambany indrindra sy ny ambony indrindra ihany koa ahatsapana an'izay, fa midina be amin'izay izany ny maripana any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, misy hatrany amin'ny 33 degré izay maripana izay. Ny mafana indrindra izany ho an'ny andron'ny zoma dia ny aty amin'ny morontsiraky ny Menabe sy ny aty amin'ny faritry ny Boeny aty, misy hatrany amin'ny 34 degré Celsius. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny asabotsy kosa indray, saika mbola ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana hatrany aloha izany ny maina sy ny aty amin'ny morontsiraky ny Menabe ihany koa izay manomboka maina tsikelikely izany manomboka ny andron'ny asabotsy izay, fa ny ambiny dia mbola mitohy hatrany ny orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka izay miitatra aty amin'ny tanin'ny Analamanga sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny Vakinankaratra hatrany izay orana tandrifindrahona arahi-kotroka izay. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny asabotsy izay, midina hatrany aloha izany raha ny maripana ho any aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia mitoetra any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny hatrany izany amin'izay asabotsy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.